Ty nga efa natao kiniana napetraka aketo. Kiniana napetraka aketo ty. Fananina. Fananina napetraka eto ve ty? Ya, amizay ny tanana olona tonga ndraindraiky tsy mijery akaiky dia. Tandremo fa mora lena be izy ty. On sait jamais. Bonjour daholy, salama daholy ry fianakaviana rehetrarehetra. Ina vaovao? Ino vaovao, ino maresaka anareo? Elaela antsika tsy nagnano direct. Za manko fa niteny taminareo, anareo akatokato mahita anahy de io za. Inona ny azo ambara agny aminareo agny? De tantareo. Salut Christian Titan, salut, salut, salut. Ino maresaka? Salut nareo 114 personnes mijery live ty. Bonjour Maman Cheyenne, bonjour Armande. Salut, ino vaovao? Salut ry Gazelle. Salut, salut daholo. Zay efa hainareo toerana misy anahy ty io. Ato zay ato amin'ny magasin. De mbô magnano direct aminareo aketo. Mbola tsara, mbola tsara. Fa zay aloha resaka avant de commencer mon direct aloha. Ho anareo à Majunga, ho anareo à Majunga, zaho a de ho avy aminareo akagny a amin'ny 26 juillet. Amin'ny 26 juillet zao za à Majunga mandalo Demisergna pour une soirée amin'ny Roche Rouge à partir de 21h. Za nagnano soirée ta Majunga farany efa ela e, efa elaela, fa ity raika ty zagny zay vao possible ndraiky le izy, de ho avy agny za sy ny zay maromaro mianakavy, de andeha hagnano show miaraka aminareo. En plus tsy zazy raika fa mbola miaraka amin'ny andrarezina be zay tsy iza fa i Njakatiana. De efa nisy soirée raika nataonay ta Tamatave, nisy vidéo nihodina, je pense hitanareo angamba le vidéo, fa cette fois-ci à Majunga ndraika le izy, de misy surprise kely, misy raha surprise madinidinika nitsempatsempany akegny, fa c'est une surprise, donc tsy afaka volaniko aminareo aketo. Donc mbola misy place, mbola misy ticket disponible akao, indrindra place VIP, fa le place sasany efa mandeha moramora. Ça va aller très vite. Atsika zao je sais pas, le 15 ou le 16, tsy haiko tsony. Donc mahazo magnano réservation diany zao e. Atsika mila mianatra magnano réservation fa lasa la dernière minute za koa antsovinare za tsy nahazo place akao raha ataoko. De mandalo akagny za, haiko maro mpankafy anahy Majunga, de za koa tia Majunga, de mandigny anare zagny zay amin'io e, amy Roche Rouge, 26 juillet à partir de 21 heures. Salut Masandi. Eh oui, anao ne tokony magnaraka Majunga koa e. Donc voilà, zegny vaovao artistiquement parlant, zay aloha ny vaovao public ho antsika jiaby. Donc tongava, après on va faire des séances photo comme d'hab, on va faire des hitako ake raha ohatra ka afaka magnano fotoagna hely le lendemain. Mbola tsy resako aloha mikasika an'izay fa sao de mandenga. De zay aloha zany any vaovao a hatreto a, de za efa maika hitanareo a, de za mitady any c'est qui la petite là, Sabrina, Sabrina la voix d'or. Tadidiko izy tamin'ny fotoagna izy elle voulait faire un duo avec moi, donc si elle est dans les parages de teneno izy fa mitady anazy za pour le show. Ça me ferait plaisir de l'inviter amin'io show io. Zegny e, zegny hafatra e. Tsy haiko numéro-ny, tsy haiko contact anazy, fa marobe nareo mijery direct ty, de volagninare izy hoe si ça te fait plaisir, de ça fait plaisir à Denise de t'inviter amin'ny show-nazy amin'ny 26 juillet amy Roche Rouge, parce que normalement izy mipetraka Majunga. Donc voilà, fa surprise raika annonceko zay, fa le show, le zavatra miseho akoa de surprise, raha tsy akagny nareo tsy mahita anazy. Ok, bah super, envoie-moi, alefaso MP aminazy alakany. Donc voilà le izy. De ankoatran'izay a, zaho avy a Majunga, de misy produit jiaby aty a, de afaka micommande anareo. Amin'ny page Fena by D. Afaka magnano commande anareo a, de indosiko commande nareo. Manana produit jiaby fataoko ake regny misy daholo a, na rouge à lèvres tadiavinareo misy a, na maquillage. Attends. Manana hatramina faux cils zay a, manana. De manana inona daholo moa zany fa de be dia be loatra ny zavatra anananay. Manana an'ireto concealer reto zay a, O2O efa hainareo karakory produit O2O, manana koa zay reto rotana reto, tsy haiko asa misy mampiasa an'ireto akao. Ho an'ny volomaso izy ty a. De manana koa zay White Intense ty, fikarakarana tarehy izy io e. Fikarakarana tarehy, laisse tomber, c'est trop bien. Tegna hoe manana brume zay, manana parfum, déodorant, manana ranomanitra, manana eau de toilette marobe a, de manana crème coiffante, manana coloration, de manana tout, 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 tout efa nataoko pub taminareo. Ho anareo tia magnadiodio, tsy haiko, le partie misy maintimainty, manana Snail White zay a. Ny ity tadidinareo ity, ho an'le olona be tasitasy amin'ny tarehy, mbola izy reto e, mbola misy ny crème miracle atsika, sérum miracle jiaby, ny produit mayonnaise, ça aussi c'est trop bien. Ho an'olona tia magnano bouclette les cheveux, ity mayonnaise ty tegna c'est une promesse, tonga de boucle tsara mihitsy. De misy koa ho ana zazakely, hitanareo misy couche zay, manana parfum maison zay, manana déo na zaza, manana parfum na zaza jusqu'à amin'ny zazakely, les petits bébés, manana an'ireto gamme reto zay a. De aza misalasala magnandefa commande fa indosiko soamantsara commande nareo, de sady mitraotra amy aminjay afaka magnano photo kely tsikany, de sady indosiko entina anareo, ça me fait plaisir. Normalement misy colis, mpagnandefa colis tonga jusqu'à Majunga aminay akato, fa en tout cas commande nareo de tsy mampagnino, indosiko za personnel mitondra ananjy, de afaka magnano commande zegny nareo aminjao akeo amin'ny Fena by D, fa tsy amity page ty azafady nareo magnano commande e, fa amy lasa tsy arako, de fa aloha amin'ny page ny Fena by D, Fena by D zay le page tsika, de akao nareo micommande hoe zao sy zao sy zao, de hoentiko izy à partir ny 24, 25 anare miaraka amin'ny numéro téléphone anare, efa magnantso anare za amizay, de je vous remets votre produit. Zay zany izy akato. Rouge à lèvres atsika complet, mbola nisy niampy raika aby araka izy akato, mbola niampy aiza malô raha aby regny. Ah, ty, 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 c'est bon, c'est bon, je l'ai trouvé. Mbola niampy raika ty oto ty zao, ty vaovao aminay aky, c'est rouge rouge hein. Regardez comme c'est rouge. Tena hoe tegna tsara be. De igny zao vaovao aminay aky, rouge à lèvres rouge vif. Attends. Je vais vous montrer. Je vais vous montrer les couleurs. Tsy possible, tsy possible za zany mihinana izy. Essayeko amizay tanareo amina. Salut. Aminao. Za koa faly mahita anao. De ahoana? Attendez. Et voilà. Ty zao nouveauté nay farany akeo, rouge vif. Ty manko taminay take. Fa ankoatran'izay misy disponible daholo rouge à lèvres jiaby. Reo daholo rouge à lèvres atsikany. De ah, tsy hita raiky le ambany reto. Manana an'ireto 2 en 1 reto koa zay a, de toutes les couleurs. Donc za sy partageko ake raha ohatra ka miintéressé anareo, fa ty zany nouveauté-ny amin'izao ty rouge vif. C'est trop bien, hein? C'est trop trop bien. Donc voilà, zegny vaovao avy aminahy ty, fa tsy ataoko lava be direct atsika sao de reraka anare mijery ana. Fa en tout cas, herin'ny mpandeha 26 juillet, rendez-vous à Majunga. De raha ohatra ka misy olo à Majunga i commande produit, oh, tonga de maigna, trop bien. De hitanare izy kegny e, tegna tsy miendaka mihitsy izy, tsy miendakendaka, c'est trop bien ça. De indosiko produit nare raha ohatra ka nare avy aty micommande produit avy aminahy aty nareo a, pour Majunga, de indosiko produit nareo. Ok zalahy, ok, tsy ataoko marobe koragna, fa merci nare nagnaraka directako. De mbola mierigna ake migny za, magnerinkerigna magnanognano korokoragna aminare akeo. De zay a, de magnandefa en gros a, de mandefa en détail ato amin'ny magasin. De en plus n'zagny, afaka micommande anareo, afaka magnantso anareo, de livrenay. De na amy province na aiza n'aiza zany nareo a, de afaka alefanay fogna ny produit nareo, de aza misalasala magnantso anay zay a. Ok, mirary soa olo jiaby, de ah, gros bisous, à bientôt.